Fanambarana avy amin'ny fivondrona ambeny veka eto Madagasikara manoloana ny fisian'ny valinaretina coronavirus eto amin'ny nosy. Ho anareo mpiretra, ny religiosy sy ny mpikatroka rehetra amin'ny sehatra ny eglizy katolika, ho an'ny mpino kristianina katolika rehetra manerana ny nosy, ho an'ny malagasy mpiretan'ny razana sy ny tsara sitrapo rehetra manerana ny nosy. Manoloana ny fanambarana sy ny fampitam-baovao ataon'ny filohan'ny repoblika andry ny rina Rajoelina Omaliariva momba ny fisian'ny trangana retina coronavirus eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, ho fanarahana ny fepetra rehetra no raisi ny fitondram-panjakana, ho fiarovana ny an'ny malagasy sy izay rehetra mony eto Madagasikara, ary fampiarovana manoloana ty arety mandoza ity noho ny amehana manoloana izao tranganjavatra tsy maintsy atrehntsika ampitoniana sy ampitandremana izao, dia nanapa-kevitra ny biraon'ny fivondrona beneveka rehefa nila hevitra ihany koa tamin'ny solontena ny papa ray masina eto Madagasikara fa handray izao fepetra manaraka izao. Hofanana ny fitompom-pivavahana rehetra atrehim-bahoaka any eglizy katolika rehetra marerina ny nosy mandritra ny 5 andro manomboka androany, araka ny fepitoana voalaza ny filohan'ny repoblika, arakaraka ny fivoaran'ny toetra raha no andraisana ny fepetra magnaraka aorian'ny fepitoana io. Hofanana tahaka izany koa ny karazam-pivoriana rehetra eo anivon'ny eglizy katolika mandritra io fepitoana io. Mikatona avokoa ny sekoly katolika rehetra sy ny toeram-pifanana isan-karazany mandritra ny 5 andro. Ny eveka sy ny petra rehetra dia ankalaza ny sorona masina ny alahatsy andavanandro tsy atrehim-bahoaka any amin'ny eglizy sy la chapelle amin'ny ora mahazatra, koa manasany mpino mba iombina amin'izany na hanaraka amin'ny haino aman-jery arak'izay fahafahana manao izany. Amin'ny vavaka aorian'ny kominio dia ataon'ny mpitarika ny ekaristia masina ny vavaka anehoana ny fiombonan'ny mpino amin'ny kominio am-panahy zay efa ataon'ny papa ray masina ankehitriny amin'ny sorona masina tarihiny isan'andro. Manaraka an'izany dia manentana ny mpino rehetra sy ny hoaka malagasy tsy vakivolo mba hanaraka ny fepetra nolazainy filohan'ny repoblika satria sarobidy ny aina ka mila mitandrana antsika mianakavy. Kanefa kosa aza koropaka na minimino foana fa izay voalaza ny tompony andraikitra ara-panjakana ary koa araka ny mpitondra fiangonana ihany koa amin'izay misy antsika no arantsika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.